Dia faly miarahaba anao indray manaraka ny fandaharana Voary eto amin'ny Kolo TV. Ny fandaharana Voary moa dia marihina fa ampahafantarana anao ireo zava-manan'aina na zava-maniry ihany koa izay tsy fahita ankoatry ny eto Madagasikara. Raha tamin'ny heriny tsika dia ny zava-maniry no noresahana, amin'ity kosa dia za biby no horesahantsika ao anatin'ny fandaharana Voary. Tsy inona izany fa ny Varecia rubra na hoe vary mena. Tsy vary mena vary gasy fihinantsika izy io fa varika no ahafantarana azy, izany hoe vary mena izany. Ny vary mena moa izany dia marihina fa tsy hita raha tsy amin'iny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny, izany hoe any amin'ny faritra Maroantsetra. Andao ary hojerentsika ao anatin'ny fanadihadiana ny mahakasika an'izay. Manankarena tokoa isika eto Madagasikara raha resaka gidro no asiana teny. Karazany hafa no entina amintsika androany, tsy inona izany fa itony antsoina hoe vary mena itony. Varika no resaka eto fa tsy ilay vary foto-tsakafontsika malagasy akory. Ny vary mena dia fantatra amin'ny anarana siantifika Varecia rubra ary izy ity dia tafiditra amin'ny fianakaviamben'ny Lemuridae. Na dia tafiditra ao anatin'ny Lemuridae ny vary mena, misy mahasamihafa azy tokoa amin'ny karazana varika hafa, indrindra ny eo amin'ny hangezan'ny vatany, ny lokony ary ny feony, araka ny fanazavan'Andriamatoa Roger Ramarokoto, manam-pahaizana manokana momba ny primate. Ny mampiavaka ny vary mena amin'ny karazan-gidro hafa izany dia izy voalohany manana vatana somary lehibe dia ny felatanana sy ny felatongotra izany somary be velarana ihany koa. Ny volony izay hitanareo fa ohatran'ny mibofobofoka sy tsara loko izany e. Dia manaraka an'izay izy manana feo avo. Rehefa mihorakoraka izy tena manakoako re any alavitra any mihitsy izany ny feony rehefa mihorakoraka izy. Ny Varrosia rubra dia mirefy 113 santimetatra raha miaraka amin'ny rambony, ary 60 santimetatra kosa raha ny vatany irery ihany no refesina. Milanja eo eo amin'ny 5 kilao ny vary mena. Ny fomba fiainany dia mampiavaka ny Varecia rubra ihany koa satria ity varika ity dia tsy mivoaka raha tsy amin'ny atoandro. Izy io dia karazan-gidro mandeha atoandro. Ka ny karazan-gidro mandeha atoandro dia matetika, ary izay mihitsy moa izany, mandeha maromaro izy, mandeha andiany izany na en groupe hozy tsika. Izay kosa anefa dia miankina amin'ny toy ny saison izany na ny fiza, inona moa filazana izany? Miankina amin'ny saison izany e. Izany hoe rehefa fotoana mahabetsaka ny sakafo dia afaka vory maro izy ao anatin'ny fianakaviana iray. Amin'ny fotoana kosa mahavitsy ny sakafo dia voatery misaratsaraka izy ary manao andiany vitsivitsy izany miparitaka. Tonga indray ny fotoana mahabetsaka ny sakafo dia miaraka indray ry zareo manao andiany maro izy ao anatin'ny fianakaviana anankiray. Eo amin'ny lafiny sakafo indray kosa, efa saika 100% voankazo ny fiveloman'ny vary mena ary anisan'ny mamparefo eo anoloan'ny fahasimban'ny tontolo iainana misy azy izany. Noho izany karazana sakafo miankina tanteraka amin'ny voankazo izany koa, amin'ny faritra be ala mikitroka no tena mahavelona ny Varecia rubra. Araka izany, fantaro fa amin'iny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny no ahitana betsaka ny vary mena satria dia any tokoa mantsy no mbola misy ala be sy karazana hazo lehibe mifanaraka amin'ny fepetra takian'ny vary mena. Raha jerena amin'ny sarintanin'i Madagasikara izany dia ny faritra Masoala sy Maroantsetra no fonenana natoralin'ny vary mena. Ny vary mena dia bia karazan-gidro tena mivelona amin'ny voankazo ranoray. Izany hoe any amin'ny 90 isan-jatony sakafo hohaniny dia voankazo. Ary voankazo anaty ala izy io. Ny ala eto Madagasikara, ny voankazo anaty ala tsisy tena hoe voankazo ngeza be ny antsika fa voankazo madinidinika ary mihaza an'izay voankazo izay no tena andanian'ny androny izany. Eo amin'ny fananahana indray, saika isan-taona ny varimenavavy anankiray no miteraka. Saingy tsy dia betsaka ny zanany na dia eo izany fiterahana isan-taona izany. Ny zanany, ity karazana varika iray ity izany miavaka satria ry zareo afaka miteraka maromaro ihany izy. Afaka miteraka iray, roa izy, dia isan-taona koa izy afaka miteraka. Fa ny olana fotsiny izany, ry zareo mandeha amin'ny toerana avo. Ny zanany tsy dia voaaro tsara ary be dia be izany ny zanany no maty mbola tanora na hoe mortalité infantile hozy tsika. Azo lazaina hoe mateza tokotrany raha ohatra ka anatina sahan-javaboary izany satria any izy voakarakara, misy sakafo tsara, misy fanafody, voaaro ihany koa izy amin'ny prédateur izany. Dia mahatratra eo amin'ny 36 taona izy na mahery arany na 30 taona ary izy mbola mety ho afaka hiteraka ihany koa ny vavy aminazy izany. Somary voafetra tokoa, araka ny fanazavan'Andriamatoa Ramarikoto Roger azy teo, ary anisan'ny mamparefo azy tokoa eo anoloan'ny hetraketraky ny olombelona izany. Isan'ireo karazana varika ho lany tamingana ny Varecia rubra, indrisy anefa. Misy antony vitsivitsy no mahatonga izany ary 98 isan-jaton'ireo antony ireo dia avy amin'ny olombelona avokoa. Eo ohatra ny fikapana ny hazo lehibe fonenany. Fantatsika rahateo fa ny faritra Maroantsetra sy Masoala dia malaza amin'ny fananany hazo sarobidy isan-karazany toy ny andramena. Ny fikapana hazo lehibe eo ihany fa misy ihany koa ny manao azy ity ho sakafo. Ie, ny vary mena tokotrany dia ianjadian'ny setrasetran'ny olombelona tokoa amin'izao fotoana. Raha tsy hiresaka afa-tsy ny fahasimban'ny ala ipetrahany dia tapahan'ny olona ny hazo vaventy izay misy ny voankazo tena fihinan'io gidro io. Manaraka an'izay, kapain'ny olona ny ala hanaovan'ny olona fambolena tavo hozy tsika dia mihena ihany koa izany ny faritry ny ala izay ipetrahany. Dia manaraka an'izay, hazain'ny olona ihany koa izy, ataony sakafo miaraka amin'ny fanimbana ny ala izany dia voahaza miaraka amin'izay ny vary mena atao sakafo. Amin'ny maha harena lehibe ny vary mena izay varika efa madiva ho lany tamingana tokoa, tsy maintsy napetraka ny tetika sy drafitra maty paika mba hiarovana azy. Eo ohatra ny fametrahana valan-javaboary sy ny maro hafa koa. Ny voalohany aloha dia ny fiarovana ny toerana onenany any ny fiarovana ny ala izany. Dia misy izany ny valan-javaboary izay misy anazy io amin'ny faritr'i Maroantsetra iny miaraka amin'ny Madagascar National Park. Misy ihany koa amin'ny faritr'i Makira iny izay misy ny VCS sy ny fiaraha-miasa amin'ny GERP izany, Groupe de Recherche sur les Primates de Madagascar. Dia ao anatin'ireo valan-javaboary ireo izany no afaka miaro ny vary mena ny mpitantana an'ireny ala ireny. miaraka amin'ny mponina eo amin'ilay toerana izany. Manaraka an'izay ihany koa misy ny sahan-javaboary na ny parc animalier izany eto Madagasikara izany, misy any Tsimbazaza fa any ivelany ihany koa dia efa betsaka izy io, misy any Japon, misy any Europe, misy any Amerika satria izy io dia mahasarika ny mpizahatany ka efa politika taloha tany izany efa nisy ny Fiompiana ny vary mena anatin'ny sahan-javaboary na parc animalier any ivelany any. Mitondra fidiram-bola ho an'ny harin-karena sy ny fananana karazam-biby izay tsy misy raha tsy eto Madagasikara irery ihany tahaka ny vary mena. Araka izany, ny fidiran'ny tsirairay an-tsehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana no vahaolana mahomby indrindra amin'ny fiarovana ity biby ity. Ny fanankianana izany dia ho an'ny olona any ifotony aloha, dia ho an'ny mpitantana ny valan-javaboary izany dia ampaherezina izy ireo mba hanao tsara ny asany. Ary tsy kely soroka amin'ny adidy mavesatra izay atao satria sarotra tokoa izany miaro ala izany, indrindra amin'ny faritra Maroantsetra iny, amin'iny faritra misy ny andramena sy misy an'ireo hazo sarobidy samihafa. Dia ampaherezina nareo, mahereza amin'ny asa fa fiarovana ny harem-pirenena izy io ka dia mampahery an'azy ireo. Manaraka an'izay ho an'ny mpitondra fanjakana izany, aza avela hiasa irery ireny olona ireny. Fa mihatra aman'aina ny asan'ireny olona ireny. Fiarovana ny valan-javaboary dia mihatra aman'aina. Ka noho izany, mila ny fandraisana anjara mavitrika izany ny mpitondra isan'isa, na mpitandro filaminana io, na ny mpitondra eo an-toerana, na ny ety amin'ny fitondrana foibe ihany koa. Dia manainga anareo hanampy ny mpitantana ny valan-javaboary sy ny mponina izay mandray andraikitra eny an-toerana. Ho antsika ilay vahoaka ifotony izany dia aoka tsika ho tonga saina fa harem-pirenena ny vary mena. Tsy misy afa-tsy eto amintsika ireny ary ireny mahatonga ny vazaha avy lavitra mandeha manao fizahantany aty amintsika. Manaraka an'izay ireo zanaka aman-jafintsika ireo tokony handova izany harem-pirenena izany ka aoka re Aoka re tsika tsy ho tia tena ka itsika amin'izao fotoana izao no dia handringana, hihaza na koa hividy na hivarotra ireny vary mena ireny fa aoka tsika ho sarotiny hiaro sy ho sarotiny tokoa amin'izany fiarovana ny harem-pirenena izany. Dia toy izay sy toy izay ny mahakasika ny vary mena na ny Varecia rubra moa ny ahafantarana anazy, izay tafiditra ao anatin'ny fianakaviamben'ny Lemuridae. Marihina moa fa efa ho lany tamingana ity karazana gidro ity noho ny antony, eo ny tavy, eo ihany koa ataon'ny olona sakafo izy ity na ihany koa misy manapaka ny hazo. Dia amin'ny heriny anio toy izao indray ary ny fotoanantsika manaraka. Zavamaniry indray no resahantsika dia mandra-pihaona indray ary.